Ankasitrana tokolasitoko vavy ny fiarahanao amin'ny fahita lavitra ma TV manolotra ny arahabain'io ary manasanao mpanajana taky ny mahazatra naraka ny fampalalam-baovao amin'ny teny malagasy hatramin'ny farany ny fitokanana ny foto-drafitrasa vaovao tahirim-bola pirenena tahirim-bola ho an'ny fampandrosoana no isan'ny vaovao entina amintsika akoatr'izay ihany keo misehatra ny trangam-piarahamonina ny lozam-pifamoivoizana teny sabotsy namena teny ny sehatra ny tsy fandriampahalemana ary ihany keo ny tontolo sosialy dia hoentina aminao ihany keo izany manasanao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany nazo trano vaovao ny tahirim-bola ho an'ny fampandrosoana na ny fond de développement local FDL no ahafantarany maro azy androany moa no nanatontosaina ny fitokanana izany foto-drafitrasa izany fotoana izay natrehan'ny filoham-pirenena Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ary nanamafisany fahavononany ametrahany ny tena fifanjariam-pahefana vola ravoavy Stéphane Razafimandimby. Anamafiorina ny fitsinjaram-pahefana marina amin'ny alalan'ny fanohanana ny komuna 720 manerana ny nosy ao anatin'ny tahirim-bola ho amin'ny fampandrosoana ny fond de développement local FDL ny fitondram-panjakana tarihan'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Nosoritan'ny filoham-pirenena tao anatin'ny lahateny izany nandritra ny fitokanana ny tranon'ny FDL tetsy Anosy. Ny FDL arak'izay efa voalaza teo dia manamafy ny fanatontosany andraikiny amatahirim-bola ho amin'ny fampandrosoana ifotony azy andraisan'ny tsirairay anjara sy mampandray andraikitra ny tsirairay. Manao antsoavo ho anareo mpiara-mody mantoka aho mba anohana anay anohana ny FDL amin'ireo ezaka rehetra izay atao fanambarana Andriamatoa ministra nambarandramatoa tale generaly teo ary araka ny etaeta izay nitindramatoa mera teo zany. Ito-pamaranana dia manamafy ny fahavononako sy ny gouvernement ao ametraka lamina mifanaraka amin'ny filaniny ny fotony ary anome fahalalana ny asa ataon'ny fanjakana mba hazona fahombiazana sy vokatra tsara ary angana. 5 taona zao no nisian'ny FDL ary komuna 290 manenana ny nosy no efa nahazo tombontsoa amin'ny fisian'ny tahirim-bola ho an'ny fampandrosoana. Nosoritany Amina ben'ny tanàna Natana amin'ny Tarana distrika Natsiranana faharoa fa nisy nivokatra noraisina tamin'ny fahazona ny fanohanan'ny FDL. Dia raha ny sekoly anankiray ihany vita agnatin'ny taona araiky dia hita kely dia kely zegny le vola. Karaha zegny koa ny fonctionnement mpiasan'ny commune zegny miegny amin'ny volany hetra kanefa iarahantsika malala ny crise teo igny ao koa ny mpagnano politika magnano ny ataony koa hoe mamerigny le olo hoe asa mandoa hetra asa manao zao dia zao fa zegny fo zegny mba anjaranay kely niarahana tamin'ny FDL mba nampianatra zay renforcement des capacités karakory zegny hoe mba makafony vahoaka karakory miasa mangarahara zegny karakory zegny fampandraisana anjaran'ny vahoaka mba hazavan'ny vahoaka zegny ny vola ampidiriny eo dia mba hainy koa iny zegny natao le vola dia iny zegny mba mamparisky ireo zegny mandoa hetra ohatrany kominiko manokana zao ary sahy mirairay za fa tamin'ny taona 2013 igny 83% zegny tany fampidiran-kehitra tao aminaka dia nafako nanka tsara bureau-ny commune dia nafako koa niasa hatramin'ny sekoly tagnatin'ny fokotany anankiroa dia nampidriky raha fisotro madio koa za tagnatin'ny fokotany. Vola 7 tapitrisa ariary isan-taona no azon'ny komuna avy amin'ny FDL tsy ampy io famatsiany io ary tsy mamaly ny filan'ny komuna araka nambarandramatoa Amina ben'ny tanàna Natana Tarana. Mitaky ny ampitombony izany ho 70 tapitrisa ariary ny tenany. Ny teti-bola amin'ity tamin'ny teo aloha zany dia raha malala ny crise lalova firenena ny fahasahiranany lova firenena dia tsorina fa kely dia kely ny teti-bola ny fond de développement local na izany naty zany dia eo ampikarakarana famatsim-bola izay fanarana famatsim-bola miaraka amin'ny coopération allemande tentana eo amin'ny 7 millions d'euros eo ary miaraka amin'ny Union européenne izay noresahana teo koa izay zavatra izay. Ankoatran'izany ny fanjakana dia efa eo ampijerevana hoe ahoana marina ny ametrahana an'ilay fond d'équité et de solidarité izay hitanareo fa anisan'ny vinany FDL amin'izao fotoana izao. Io fond io dia hojerevantsika hoe ahoana ny fomba hitsinjarana ireo arena ateraky ny zavaboary misy eto amintsika eto ny fitrandrahana fasy mainty ohatra ireny arena trandrahana reny tokony miparitaka any amin'ny faritra
lay vola azontsika amin'ireny mba ahafana mampandroso misy fampandrosona mitovy ho an'ny faritra rehetra sy ny commune rehetra. Nomarian'ny italian'ny FDL fa ny commune rehetra no mahazo famatsim-bola saingy misy ny fepetra izay takina amin'ny commune ahafahana mahazo izany. Anisan'ny fepetrapetraka ny fananan'ny commune budget primitif, compte ary secrétaire comptable. Etsy Anosy amin'izao fotoana izao misy ny tranon'ny FDL vaovao, fototra-avitrasa izay vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny fanjakana sy ny mpamatsy vola. Ny filoham-pirenena Hery Rajaonarivampianina no mitokana izany. Itokanantsika ity trano vaovao ity amin'ny anatenantsika ny ametrahana ny fitsinjaram-pahefana tanteraka eto amin'ny firenentsika mba ho tombontsoan'ny vahoaka malagasy. Samotain'Andriamanitra tompoko.